Mahery fo moa nareo sa tsy mahery fo? Tia fanovana nareo sa tsy tia fanovana? Mety ve izao fiainanareo amin'izao fotoana izao sa tsy mety? Faly miarahaba anareo ny tenako miaraka amin'ny vadiko. Miarahaba manokana koa an'i Neny Madame Lalao Ravalomanana izay isaorana eto, mahafoy andro, mahafoy alina. Tonga manambara sy mamelabelatra ny zavatra tokony ho ataontsika eto Madagasikara. Misaotra ny Vice Premier Ministre mon ami Pierrot Botozaza. Izy no lehibe an'ity faritra Atsinanana ity ao amin'ny Mouvance Ravalomanana. Faly miarahaba an'ireo namana rehetra ao amin'ny Havana eto Moramanga. Eto Moramanga dia misy ny taolam-balon'ireo mahery fo antsika. Tadidio izany zavatra izany fa raha misy ireo namoy ny ainy dia te hanavotra an'ilay tanindrazana eto Madagasikara. Ary niadivana amin'ireo mpananjanahitany ary te hiaka ny fananan'ny olona sy ny tanin'ny olona fotsiny satria mahita ny harena be eto amintsika. Henoy tsara ny teniko an, satria betsaka ny zavatra efa natao. Betsaka ny zavatra nataon'ny filohantsika Marc Ravalomanana. Na teto Moramanga mba lazaoko eto fa mora manadino ny olona, mora manadino. Nefa raha mahita ambulance nareo amin'izao fotoana izao le mandehandeha iny, ambulance anankiray napetrako tao amin'ny hopitaly tao mbola iny ihany hatramin'izay nefa 10 taona izany. Ohatran'ny tsy manana tsy hita mihitsy izay ho atao eto fa dia tady hetehatra fotsiny haka vola ao amin'io PAE Ambatovy io an. Le mpitondra amizao fotoana izao tsy mieritreritra an'le hoe vahoaka, ny vahoaka aloha ary ny vahoakantsika amizao fotoana izao a marary. Fery efa tsy hita tenenina fa pesipesenina ka ho ampiana fery vaovao indray ve? Ho averiko indray. Io zany a le Ambatovy natao tao io a, misy ny tsy faly maromaro hoe zao lasa an'izao ny tany mijaly tsika takan'izao. Raha nanao an'ny contrat tamin'io Ambatovy io izahay miaraka tamin'ny président Marc Ravalomanana ka raha notanterahana antsakany sy andavany a tsy ohatran'izao io. Ohatran'ny mangalana vola fotsiny nefa ny amin'ny tsy antony. Ambarako aminareo eto Moramanga, inona no tokony hiverenan'ny président Marc Ravalomanana satria misy azy ny mila azy itsika amin'ny fampandrosoana. Miara-miasa izay mianaka hatramin'izay ho hanatsarana an'ity Moramanga ity ary ny projet teto be dia be. Izay tsy hita intsony no nalehany. Gare routière naika ho ataonay ery ivelany ary satria be dia be loatra le camion mandalo eto, tsentsina ny lalana. Fantatray izany. Amin'izao fotoana izao tsy fantatra raha nanaovana afera koa le gare routière be atsy dia tsy fantatra iza no nahazo azy. Anao ho tanenina eto izany zavatra maro be. Eto koa izany anambarako aminareo ny projet rehetra momba ny harena an-kibon'ny tany, momba ny jiro sy rano. Efa tokony ho vita manerana an'i Madagasikara daholo izany raha teo fa ireo tsy mataho-tody dia tonga dia avy hatrany dia manongana. Tsy hita izay ho ataon'izy ireo fa dia nanongana dia ny tonga ny voaongana dia manao kely tsolotsolotra havia havanana. Na ny safidinareo ary aho dia davy novidiana. Aiza mba manaiky an'izany hoe safidy dia hovidiana. Masina ny safidinareo. Raha mizara vola na ohatran'inona na ohatran'inona, raiso fa vola adala tompo. Ohatra fotsiny no lazaiko aminareo an. Eto amin'ny faritry Atsinanana sy Alaotra Mangoro. Raha ohatra resaka herinaratra, efa nanaovanay projet nisy ny centrale hydroélectrique ao Volobe, 60 mégawatts indray avy hatrany dia tonga ny électricité. Mba fantatrareo moa izany 60 mégawatts izany ny ankizy? Oh, tsy fantatrareo. Fantatrareo fa le ampoule kely mirehatra ireny dia misy ampoule 40 watts, misy ampoule 25 watts ohatra somary mitsilopilopy. Rehefa miakatra dia misy ampoule le mazavazava 100 watts. Fantatrareo ty hoe firy mégawatt ny ao Volona? 60 mégawatts avy. Dikan'izany a 160, 60 miliarana ampoule 100 watts ny tafiditra ka tsy amirapiratra ve Madagasikara amin'izany a? Hatrany eto Masina ka tsy eto Moramanga ambony fotsiny a, eto Moramanga sy ny manodidina misy koa ny centrale hydroélectrique Tandroka Be a, amin'ny herin'ny rano lovoka 2 mégawatts efa vonona koa zany namboary hoe ho amboarina fotoana faran'izay haingana. 2 mégawatts zany indrindrindrindra zany mahita jironareo roa lavitrisa amina 100 watts. Mba fantatrareo moa zany eto zao ny vidina herinaratra, vidin'ny Jirama efa tsy raitra ntsony, maharary firenentsika. Tsy mananevitra akory le mitondra, le mpanongam-panjakana fa manongana, nefa ny rehefa avy eo tsy hita zay atao. Maharary ny firenentsika, mila dokotera ty afa tonga docteur Rabaison. Mamerina fisaorana any dada sy teny azy ny fidy ahy ho toanana ary zay zavatra dia ho lazaiko fa ny lokanadiko sy ny zavatra omezako toky tsy maintsy tafody eto Marc Ravalomanana président. Marina fa ohatrany tsy vola hoe voalaza haingakainga aminareo fa ngamba voamaly vao voatery hoe misy ty famelana verany, tsy famelanany kevitra amin'ny candidat président docteur Robinson zany a, dia mangony fotsiny no atao vitatsika mamirapiratra ary lasitsika mianakavy eto Moramanga sy eran'i Madagasikara mandroso. Ankoatran'izay jerentsika hoe inona avy marary eto Madagasikara, inona avy reo fery. Mamovoka kianjanay e! Efa hitako ty kianja ty fa ombeny ako tonga teto anatsara an'le kianja de nasorony olona teo ko inona no vita eo manala ity kianja ty de ataotsika terrain synthétique ary manodidina amin'iny gradin ohatran'ireny le mba any ivelany reny. Amin'ny fampianarana, marary ny fampianarana olona. Ahoana koa zany moa? Eny eto mahery ny ankizy nijanona tamin'ny fianarana noho ny tsy fahaizan'ireo mpitondra. Eny eto hoa 600 000 nijanona nanomboka tamin'ny volana tavelakaty ka raha mbola mitohy ve zany tsy amina tapitrisany raha mbola ireo ihany ny tadipetraka eo dia ahoana nefa raha ny zanakitsika lasa tsizarizary? Dia inona zany ny fanafody hoentin'ny docteur Robinson avy amin'ny torohevitry président Marc Ravalomanana? Dia zavatra tsotra ho ataontsika maimaim-poana ny fianarana ambaratonga voalohany. Verina ny kit scolaire. Mendry zareo sa Reny mbola hitany ihany a le tablier kely efa manomboka robodroboka reny no hitantsika eto, mbola tamin'ny andronay, tamin'ny andro niaraka tamin'ny président Ravalomanana. Ka tsy aleo ve mba mody any ngaray iny a miaraka aminay a hitondra fanjakana? Tokony ampatonga ary izy a. Manaraka reo mpampianatra tamin'ny andron'ny filoha Marc Ravalomanana no nolazaina hoe ary namena indemnité dodol reo FRAM sy namany a. Vao tonga ry foza, tapitra ny baolina, tsisy tsony ny mpampianatra. Aiza ny mpampianatra? Tanora maro be antsika, tanora maro be izay lolohavinao eo an-tampon'ny loha. Io koa no ataonay vaindohan-draharaha, tsy maintsy mahazo fampianarana io. Fampianarana teknika, fampianarana elektronika ary ho asiantsika université Moramanga. Zany tsy fampanantenana fotsiny hoe fampanantenana. Ato anatin'ity daholo efa voasoratra ary efa tokony ho vita fa noho ny tsy matahotra an'Andriamanitra mpanongam-panjakana izay tsy mahavita azy amin'izao fotoana izao dia tsisy zavatra vita fa dia mbola miaka fanjakana indray hoy aho. Fery napetrak'ireo taloha dia hosoloina fery vaovao indray hono e. Mahanaraka satria tsy maintsy mba manorina hoe inona moa izany ny fandamarina fa ny programan'ity kandida ity. Ny fahasalamana maharary tompoko. 500 tamin'ireo Tobim-pahasalamana CSB sy SBN orina ireo 500 tamin'ireo nakaton'ny foza. Dia ahoana nanekena an'izany dia mbola nanaiky an'izany ve nareo? Inona no nataon'ny Dokotera Robinson sy Filoha Marc Ravalomanana? Lasa modernisena ny hopitalintsika eto Moramanga. Hitanareo ve izany sa tsy hitanareo? Lasa nanana salle d'opération namboarina zao. Zany modiana adino fotsiny dia modiana ahodikodonana eo hoa. Alao dia lazaina tsy potserina eto ny voamasina e. Nahavita azy ny fitondrana tamin'i Marc Ravalomanana. Tsy tamin'i Docteur Robinson Ministre ny fahasalamana sa tsy nahavita azy? Nahavita azy matoa zay mbola manaraka azy isika zao. Mbola maro dia maro. Marary ny asa. Be dia be ny very asa. Eto aminareo eto Moramanga angamba mba misy kely an'i Ambatovy fa eran'i Madagasikara. Eto aminareo eto Madagasikara very asa le olona. Mikatona dôdôly le asa tokony handeha. Raha vao tava raha vao tonga eo amin'ny fahefana eo a, averintsika ny AGOA. Inona moa zany AGOA zany fa sao dia tsy fantatro eto ndraiky eo. Zany AGOA zany a dia orinasa sy asa neken'ny Amerikana hoe hiaraka hiasa amin'i Madagasikara. Ary 500 mahery ny very asa vao nanongana ireto fanjakana ireto satria hozy ny amerikana hoe zay tsy hiaraka hiasa amin'ny mpanongam-panjakana. Very asa ny 500 mahery vao tonga eo a dia voalohany velona ny AGOA, 1 tapitrisa mahery ny asa tonga dia foronintsika amin'izay. Lalana ambanivohitra e! Tsy adinonareo a, mahery fo ny teto Moramanga teto a, ka aiza miraviravy tanana nareo Moramanga fa mahery fo nareo e. Ho an'ireto zanaka Mapar, ho an'ireto ankizy kely reto, tsy maintsy ho ataontsika ze ho tafitan'ireo, ary manome toky anareo aho fa ho tafitantsika ireo. Zay no lazaiko eto Moramanga. Haintsika manao an'io a, zay tsy hain-dry zalahy fa mitawawa fotsiny ny nataony eo. Ery zalahy dia mitawawa, zay ndraiky no ataontsika hira. Ery zalahy dia mitawawa, ery zalahy dia mitawawa. Ery zalahy dia mitawawa. Mitawawa, ery zalahy dia mitawawa, ery zalahy dia mitawawa. Dia inona ny hiafaran'ilay vahoaka? Tena mampalahelo. Ny bois de rose lazain'ilay olona eto fa aiza le bois de rose tsika e? Lazain'ny zalahy dia tsisy zavatra miverina aty amin'ny vahoaka. Ny vahoaka aloha aiza matahotra nareo fa mino fotsiny ihany. Misaotra tompoko.